Fédération Madagasikara Avaratra Tchatchito mba hanentana ny santatra rehetra mba hiditra amin'ny fikambanana ka mba hanoratra anarana amin'ny sabotsy le 17 janvier ho avy izao. Fiole. Salama daholo eo, miarahaba anareo explorateur rehetra manerana Fédération Madagascar Nord ny tenako. Ho antsika tanora zokiny, tanora zandriny ary zoky, aza adino fa le 17 janvier ho avy izao ny fisoratana anarana, takariva ny fisoratana anarana amin'ny le 17 janvier ho avy izao. Aza adino sao de tara zay, de veloma e. Araka izany, ry tanora malala, ianao sisa ny andrasana. Ny 17 janoary 2026 hariva dia hisoratra anarana isika rehetrarehetra. Araka ny tenenin'ny zandrintsika teo dia io ny fotoana izay ahafahantsika anatanteraka hifidirana ho isan'ny mpikambana. Efa any amintsika any ny fiche d'inscription, efa azo atao ny mamoaka azy, atao impression, ary isam-batan'olona, isaka ny tanora tsirairay avy dia mameno ary atao amin'ny lista tambatra anankiray izany, dia iny lista tambatra iny no mandeha angony eo anivon'ny distrika ary alefa aty amin'ny fédération, ary ny fédération indray hanokatra karatra mariky ny maha mpikambana anao.